Le Real Madrid est immortel. Tsy mety maty mihitsy le Real de Madrid enina dia efa mitarika isa roa be zao ary ny adversaire-ny mbola vitany hatrany no manatratrany iny manena ny elany isa enjana be iny match maliny tena hitako tena hoe tsembokitsika mandrapitapitra an'le lalao. Resantsika kely zay zavatra ao anatin'ny Sportybet akavaliana aloha netika arabananareo indray tratrany ty anio ity ndao iaraka avitrantsika Ombet 261 450 omaly talata ry zareo 37, 42, 46, 50, 55 Mali, 22, 23, 31, 32, 33. Manana tutuna isika 20 millions d'ariary ho an'ny 450 raha toka efa tafiakatra 68 millions 462 520 kosa ho an'ny 535. Arenao, ahoana no mety ho fihetsem-ponao? Niomana no lasa mpandresy miaraka amin'ny Africa Millions. Ilay loto pan-africain vaovao atolotry Bet 261. Tamin'ny latsalany lasa teo nisy folo ianareo nahita ny désordre tamin'ny Kente 261. Arak'izany ary dia efa hoe ambivitra sisa tsy nahitana nahavakisana indray ny Kente plus tamin'ny ordre izany. Rapitso alakamisy isika hiaraka indray. Au Paris Longchamp iady niamboaran'ny comédie française eo ambony toena mandrano mirefy 104 metatra. Ao kavanana no hitana mifefy amin'izany fotoana izany ary manana mpiazakazaka 90 isika mianakavy. Amin'ny telo latsaka folo io azakazaka io raha tianao fantatra ny base dia ny 12 Crassus 7 Théobatulot. Saravinta ny 14 Michael Barzalona 1 Murzabayev sy ny 5 Christian Soumillon. Outsider d'arrière jerevany 2 Nobili 4 Moss 10 Edi Ardon. Ratsy kosa ny vokatra ho an'ireto mpiazakazaka manaraka reto ny 16 Velon 8 Christian Demouros sy ny 3 Benoist. Favori avetrany ary itsambikintsika ao amin'ny 7 Théobatulot 14 Michael Barzalona 12 Crassus sy ny 9 Véron izay nahazo ny coup de cœur. Reo nisy mandrafitra ny Quintet-type averiko tsara ireto tsy fantako na ordre na désordre na mahazo na tsy mahazo fa ianareo samy mandinika 12 14 9 7 10. Sambatra izy mahazo sambatra ery nampiseho hatrany fahatonina ary indrindrandrindra resaka angovo endurance lazonady ireto ekipan'ny Real de Madrid ireto. Tarihana amin'ny isa ronoatra izy fa vitany hatrany no manatratra izany tamin'ny omaly zao 10 minitra ny lalaovana dia efa nitarika ronoatra sady ry zareo City. Anisany nahazo ny record tamin'ny baolina aingana matiny indrindra tao amin'ny City ny baolina izay matiny Kevin De Bruyne matiny tamin'ny passe décisive nomeny Riyad Mahrez. Arak'izany dia nefany dia tsy nitapitra hatrefa hatramin'ny 20 minitra tany dia teo amin'ny 4-3 no fijanonan'ny score teny amin'ny solaitra be nitarika ry zareo Citizens nefa nampiatrano izy ireo nananao occasion betsabetsaka tokony hovonoana ihany saingy ny zavatra tsikatra aloha dia niezaka tena niezaka ary nanao ry zareo Real de Madrid. Amin'ny herinandro dia efa ho any Bernabeu indray isika anatrika ny lalao manaraka ny lalao miverina izany fataro tsara fa totorak'izay ihany ny endri-dalao tamin'ny PSG sy Real de Madrid nitarika ny PSG kanefa reo avy eo natratra ary nanenjika Real de Madrid. Nahazo ny fanamariana manokana moa zany i Karim Benzema izay manova zavatra tanteraka ny filalaovany ao anatin'ny ekipan'ny Real de Madrid. Tamin'ny Classico Barcelona tsy nilalao izy resy 4 noatra be zao Real de Madrid fa rehefa milalao kosa izy dia mametraka tanteraka mihitsy nanao panenka tsara dia tsara raha lehilahy tamin'ny penalty anankiray omaly matiny teo amin'ny fizaram-potoana faharoa teo. Endratsika zany hoe anahoana ny toy any lalao Annual Villarreal sy Liverpool ampiatrano l'équipe Mo Salah sy Sadio Mané ataoko angambany fa anisan'ny lalao tena indrasany maro ihany koa ity demi-finale ity Villarreal izay nanamontsana ny ekipan'ny
FC Bayern Munich. Tsy fantatra hoe vitan'izy ireo ihany koa ve niandrava tanteraka ity équipe-ny Reds Liverpool ity amin'ny 10 alina ny fotoana androany afaka milalao ianareo nafinaritra dia nafinaritra satria code postehany Bet261 malia dia marina tanteraka anisany tsara ihany koa izany zavatra izany ka mikasika ny lalao iny dia matoky tanteraka ny Reds isika Sadio Mané Van Dijk ary Mohamed Salah mety tena hitazona tanteraka hatretoloha mbola tsy nanisy fanantenana mpakafy azy FC Liverpool. Ny ankoatra ihany koa zareo Mancunien ifandona amin'ny Chelsea mampiatrano amin'ny fotoana io Manchester United efa nahazo mpanazatra vaovao izy ireo mino isika fa vita apisy ny elanelana eo amin'ny Chelsea izay nanana saison ratsy nanana ataoko hoe fahatsompanantenana kely isika tamin'ireo lalao faraparany nataony tamin'ity saison ity. Araka izany dia manana code 2,73 tsika raha samy tavavoaka Liverpool sy Manchester United. Karaha Real ny vola andraisanao anjara dia mety azo ianao zany avy hatrany $7.7 sy $2 milalao miaraka amin'ny Bet261 ary mitsotranao anao mba azo BDB. Lotobet dia manolotra mantsika ny multitirage comme million 4/50. Fa ino zany? Fisarihana maromaro. Zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana. Mazava ho azy, indimy isan'andro ny fisarihana amin'ny 20, amin'ny 2, amin'ny 3, amin'ny 5 ary amin'ny 7 ora hariva. Ny fisarihana ny Combi Canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro. Afa ihany amin'ny Bet261. Tara marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. Lotobet mihodina ny vitana. Bet261. Lalao manaraka atolotratsika indray amin'ny tiany ity nivoka-dalao an'ny Lotobet izay nosarihana androany araka tamin'ny police de jeu omenanao avy hatrany nivoka-dalao nanomboka tamin'ny 2:30 ka hatramin'ny 10 ora hariva. Ny valiny fisarihana ny 4,50 sika tamin'ny 2:30 ora maraina et 38 49 1 31 raha nilalao ianao tamin'ny 2 ora 46 27 13 et 30. Ireo zay tamin'ny teny kosa 44 8 41 13 ary ny 4,50 sika farany ihany dia ny 32 36 48 26 omenantsika arapitso toy izao ny valiny amin'ny 7 ora hariva saingany 5,35 voasarika niaraka tamin'ireo anio 18 2 23 25 4. Zay moa zany ato dia miezaka hatrany manome ny pronostic ho anareo amin'ireo lalao rehetrarehetra na ho an'ny resaka soavaly izany azaka soavaly na ho an'ny resaka foot izany ary ihany koa na ho an'ny Africa Millions izay voalalao vao mivoaka farany ary zany dia miezaka manome sopapa izay anjarantsika no misafidy na anaraka na tsia fa ny anisany mahafinaritra anay aloha dia rehefa tonga amin'ny fotoana hoe io fantotona atao aminay tena marina le tombatombana avy aty aminay dia le fankasitrahana sy ny fifaliana iarahantsika amin'izany ohatray no anisany tena arana mahafinaritra miaraka amin'ny Bet261 ndao amin'izay aritsika iomakomana akaseza akatoerana anaraka ny match ny Liverpool sy Villarreal izy nalainareo.